Fa tena ataon'ny mpangataka inona avy marina moa izany ny vola omena azy ireny? Izay no fanontaniana hitadiavantsika valiny androany eto amin'ity vidéo miavaka ity. Amin'izao faran'ny taona izao, samy te hanao fety sambatra ny rehetra. Saika nanome kilalao ho an'ny tsy manan-kialofana fa nieritreritra hoe aleo tonga dia vola satria le 400 mille ariary ho laniko amin'ny kilalao sao dia zareo no mahalala kokoa hoe inona no mety ilaivan'ny zareo azy. Inona ny priorité amin'ny fiainany fa tsy hoe za zany te hanana bodofotsy hatoriana amin'ny alina. Ty aloha kilalao handinihana an'izany e! Faly ianao? Ndao za haka selfie kely hoe nanome a! Tsy filmer ana azahoana doka sy dery ty vidéo ty fa hiresaka amin zareo otran'ireny miresaka amin'ny olona rehetra rehetra ireny satria tiako ho vidéo mi-humaniser an'zareo mihitsy ty hatongavantsika rehetra saina hoe tena olona ireo mangataka ireo azo resahana tsara mety manana ny tena faniriany raha mahazo vola zareo zavatra tsy ampoizintsika sa ampoizintsika ve no ilaivan'zareo vola zany rehetra rehetra zany ho anontaniantsika jiaby miaraka amin'ny manafina Kaneptunia. Avia aminao! Avia! Ha bonjour jiaby tsika ty mitaingitaingina tafotran'olo edy zegny zay ty. Yaha! Karakory ma tafotran'olo ty? Matsiro ndraiky zegny tsika ty zegny hiresaka mampihetsi-po be anakahy mintsy zegny manampinampy olo ty, c'est vraiment quelque chose qui me touche beaucoup donc merci de m'avoir invité de faire cette bonne action avec toi. Ah merci Sily. Azala. Allo tsika e! Bisous. Bisous. Ah non, pas devant les gens comme ça. Ah, derrière les gens alors. Ok, Allo tsika e! C'est parti. C'est parti. Fara fiantsoana ahy, 67 taona. Dia tamin'ny oviana no lasa nangataka ianao? Efa 10 taona angamba izay fa maty ny vadiko dia maty ny zanako dia maty koa ny soavavinay. Hay, dia rehefa mangataka ianao dia ohatrinona ny azonao isan'andro? Kely no azoko, mbola vao 4000 angamba izay no azoko. Nefa raha mahazo vola ianao dia inona inona ny Atao sakafo dia za manofa trano hazo kely izay dia 20 ilay hofantrano. Aiza ny fianakavian'i Madame Fara? Mama Fara hoe. Ah, Mama Fara azafady. Anankiray fotsiny aty dia lasa nody eny ambanivohitra izy fa tsisy, tsisy aty. Hay dia any amin'iza ianao no mody rehefa mody amin'ny alina? Any Ankaditany aho mody. Mipetra-dRery. Misy fanampiana kely omenay anao an, mba ho an'ny hofan-tranonao sy ny sakafonao izany an, dia enga anie mba hanampy anao an. Dia misaotra betsaka nanaiky niresaka taminay. Tahin'Andriamanitra. Ie, dia mahazo vola nareo dia tonga tanjona iriny e. Misaotra betsaka. Sondrota grady amin'ny asanareo nareo. Misaotra betsaka Mama Fara a. Ie, mahazo. Fabela, Herizo, Heriniaina. Firy taona nareo izao? Efa-taona dia 11 taona dia herintaona. Dia taiza ny ray aman-dreninareo izany izao? Eto izahay. Dia rehefa mahazo vola dia ataonareo inona ilay vola izany? Zaraina roa ny antsasany ny anazy dia ny antsasany hividiananay hanina. Inona no tianao ho azo amin'ny Noely izany ohatra? Akanjo dia kiraro. Hay. Tiany koa fa dia marary izy. Dia hividianana fanafody koa izany. Misy fanampiana kely omena omena anareo izany amin'ity Noely kely ity a. Tazomy tehirizo tsara dia aza laniana fatifatany a. Misaotra betsaka. Tsisy fisaorana lesy. Tsisy fisaorana. Dia anao avy eto amin'ilay. Razafiarisoa Christine, nanomboka 2012 aho no efa nanomboka sahirana. Naninona kely? Maty ny vadiko. Zany. Dia ianao zany mangataka eto foana? Ie, mangataka eto foana. Hay. Dia rehefa mangataka ianao dia mahazo ohatrinona tena maximum efa azonao? Rehefa tena misy izy dia mahazo 1000. Dia anaovanao inona ohatra? Azonao ny vola? Anividianana sakafo, dia ividianana fitafiana, akanjo. Hay. Saika hanontany koa hoe inona no tena fanirian'i Christine amin'ny fiainana? Fety izao ny andro nefa izay ity tsisy vola mihitsy. Inona ny sakafo tena tian'i Christine zany rehefa fety ohatr'izao? Didi akoho. Akoho? Akoho saosy? Akoho saosy. Hay, eny ary. Ary misy fanampiana omena anao zany. Tehirizo dia ianao mahay izay mampety amin'ny fiainanao aminazy. Misaotra tompoko. Tsisy fisaorana dia mazotoa. Misaotra anao Christine dia mazotoa. Akoho hipetraka eto. Tsika fa olona samy olombelona anie tsika e. Iza ny anaranao? Azanirina Raphaël Joassin. Dia iza ny anaran'ity zanakao ity? Ty Avotsinirina Raphaël Joassin. Hay mitovy? Hay tsara kosa izany. Sady tsara anarana nareo izany. Inona ny fanirianareo amin'izao fety izao izany? Fanirianay izany zao mba ho sambatra ohatry ny olona rehetra. Ie, Fa inona izany le hoe sambatra? mba faniriana ohatry ny hoe zana-bahoaka izany ny zanako. Fa izao nefa noho ny tena tsy fananana, ny tsindriko azo vorodira izany izay menaka. Inona zao ny sakafo tena tianareo amin'izao fety izao zany? Raha ny faniriana moa zany dia ohatry ny hoe mihinana mba hihinana akoho ohatry ny olona mihitsy. Mihinana akoho saosy zao? Ya, akoho saosy na mba hena kisoa. Dia nareo zany fianakaviana iray daholo? Fianakaviana. Dia hitanao misy fanampiana omenay anareo an. Dia mba tehirizina tsara zany ilay izy fa. Hanaovana fety sambatra. Afaka tompoko. Andriamanitra ny hanampy. Hitan'io ambony io a, fa tena mahantra tokoa zahay. Fa tena tsy fantatray intsony izay hoe iza no mba manampy. Faly zahay manampy anareo dia mety azahoana akoho be dia be ty. Falifalianareo amin'izao andro fety izao. Dia ataovy tsara ny fety an, dia misakafoana miaraka dia ataovy milay ilay akoho saosy. Ianao zany mahay mahandro an'ilay izy? Mahay mahandro isika tompoko. Sosa betsaka rehefa Andriamanitra hanampy. Sosa betsaka Joassin. Joassin moa izy teo? Raphaël Joassin. Sosa betsaka Raphaël Joassin. Raphaël Joassin. Manao Ary fety sambatra an. Sosa tompoko. Tia akoho zany ny olona ny constat e. Tia akoho saosy ny olona. Ron'akoho zany e. Rakotoniaina Jean Claude. Tamin'ny oviana no lasa nangataka Jean Claude? Hatramin'ny nahafatesako nahafatesan'ny zanako sy ny vadiko. Zany rary fiononana zany. Za rehefa mahazo vola, za mbola manana zanaka mbola kely. Efa tsisy mpitaiza ireo. Ny renibe alavitra. Izay kely hitako eto dia akako. Zay aminy no entiko mody. Rehefa mangataka ianao dia mety ohatrinona ny azonao maximum zany anatin'ny andro iray? Ah, tsy mahazo mihoatra ny 2000 aloha. Ny faniriako izao amin'izao fety izao a, hitadiavako akanjokanjo ho an'ireo le zanako ireo satria ny ahy mbola misy zanaka mbola kely, mbola mianatra, dia hitady sakafo. Raha misy hafatra ianao tenenina amin'ny olona dia inona ny hafatra afaka teneninao amin'ny olona? Ny hafatra teneniko amin'ny olona dia akiniko amin'Andriamanitra foana ny fiainako dia mitady fanampiana an'izay mahasoa. Rehefa miresaka an'izay fanampiana izay dia misy fanampiana kely avy aminay Jean Claude a. Ity hoentinao zany hanaovana fety a, dia ho an'ny zanakao koa. Dia misaotra betsaka anao a. Dia tahin'Andriamanitra ianao. Fiadanan'i Jesosy sy fiadanan'ny Tompo. Dia aoka isika mba hiray hiray firaisankina koa. Merci Jean Claude. Dia mirary fety sambatra Mirary fety sambatra anao a. Misaotra tout le monde. Raha ohatra ka hoe tsy mpiandry parking ny ataonao fa afaka misafidy zavatra hafa dia inona no tianao atao amin'ny fiainana? Aleoko mivarotra voanjo. Mivarotra voanjo no tianao? Tsy misy valisoa omenay a ho an'ny fety, amin'izay ianao manao fety tsara be mihitsy amin'ity taona ity. Enga anie ianao zany lasa mpivarotra voanjo zany fa tsy miandry parking tsy. Mivarotra voanjo. Dia nanomboka oviana no nangataka? Efa ho herintaona izay fa hitanao nanana zanaka aho dia izay tsy tadidio fa tany Ambatondrazaka ny karama. Dia tamin'ireny niviko ireny izy dia maty tany dia very any ary izy tsy tody aty intsony dia ny zafikeliko anankitelo dia ireny no mba tonga aty. Dia izao sisa ny fiainana. Andray ny fetin'ny Noely izao raha manam-bola aleoko mody any an-tanindrazana fa mijaly. Frais-nay eo amin'ny an'ny eo 100 000 eo dia mahatonga anay dia avy eo izay mandeha tongotra moramora. Izay nge any an'ilay hoe Antsapandrano e. Dia tsisy andoavako hofantrano fa za le narary mivotovoto dia zao sisa ny fiafarako. Hitanao ity misy fanampiana kely avy aty aminay a, dia sady afaka hodinao zany ity mbola misy ambiny be dia be zany afaka anaovanao sakafo. Anaovana fety sambatra amin'ity Noely ity. Eny misaotra an'Andriamanitra anie hitatana anareo dia mba hijery anay mahantra ohatranareo. Dia courage ianao dia manao fety sambatra. Veloma. Veloma. Misaotra, veloma. Zay zay ny vidéo antsika androany zalahy, tena niavaka be, tena hafa mihitsy le manome. Faly aho satria iny zany mety ho hanampy an-dry zareo anatin'ny fiainana andavanandro zany hoe mety hahavitany zavatra be dia be ireny nomena ireny. Mampihetsi-po be. Dia zay mihitsy no mampiavaka an'ilay izy le miresaka amin-dry zareo satria hita mihitsy hoe tena misy tantara ao ambadikin'le satria tsika isan'andro mahita an-dry zareo mangataka eny fotsiny dia zay fa androany tena hitantsika hoe misy tantara tena hafa mihitsy zareo. Tsara mihitsy ny nampiseho an'izay tanatin'ity vidéo ity satria misy prise de conscience mihitsy hoe Misy maha olombelona anazy mihitsy zany no naseho amin'ity vidéo ity hoe misy maty vady, misy maty zanaka. Be dia be ny olona nisy zavatra tena nanjo azy zany a, mahatonga anazy hoe teny amin'ny arabe no lasa nangataka zany. Rehefa hitanareo eny an-dalana zany zareo dia tadidio hoe misy tantara daholo ireny olona ireny a, satria tsika indraindray masiaka be rehefa mandroaka an zareo hoe eh tsisy rangahy na ohatrohatr'izay e, zay no tena marina. Zareo anie mba menatra koa hoe mangataka satria tsisy maniry an'izany mihitsy zany amin'ny fiainana e, fa noho ny toe-java-misy no mahatonga. nahatonga an'ilay izy. Dia mba ampio rehefa afaka manampy ianao a. Raha tsy afaka dia teneno am-panajana hoe tena mbola za koa tena be problème be. Eny na dia tsy hitovy amin'ny nen'ny zareo mihitsy ny problème anao a, fa mba teneno am-panajana fa tsy voatery masiaka be. Dia tsy haiko raha tsapanareo fa noho ianareo me amin'ny zavatra ataoko eto amin'ity pejiko ity no nahafahako nanampy an'i zareo. Tanjona izany 500 000 abonnés a. Enga anie mba ho tratrantsika izay tanjona izay a. Aza adino mi-s'abonne mba hanohanana anay. Misaotra betsaka nanaraka an'ity vidéo ity ry zalahy. Mbola misy vidéo farany ho avy a. Zay. Dia izay angamba dia. Zay. Zay. Dia inona e? Garde la pêche zany? Ie. Ay, deux, trois. Gardez la pêche. Bisous, bisous.